Ty angamba ny sakafo be clin d'œil indrindra nataoko hatramin'izay sakafo izay, satria betsaka ingrédient be mihitsy. Lapin izy ity. Izay zany a, tsy mpihinana lapin izany mihitsy, fa angamba ny indray ny, tsy haiko, 3 taona, fa tampotampoka teo aho dia te hihinana lapin. Dia ialana amin'ilay, hitanareo, ilay tsiron'ilay malanilany iny a, sady natahotra be satria Rija tsy tia lapin mihitsiny, dia tsy tiako ho fantany hoe lapin aloha ilay izy. Dia ny alina dia efa nasiako an'ity arôme sy épices rehetrarehetra rehetrarehetra ity izay hitako rehetrarehetra tato. Aza manontany hoe inona, fa tena izay hitako rehetrarehetra: thym, basilic, paprika, tongolo gasy, sakamalao en poudre ireny. Dia nasiako menaka mba ahafahako macérer anazy tsara. Dia nasiako saosy sinoa rehetrarehetra ity, sauce soja. Dia avy eo a, navelako ray alina ray manontolo amin'izay zany hoe nataoko tao. Dia andraso aloha fa atsofoko aty ampovoany aty ny publicité ako. Ny code promo ako a amin'ny Sendwave dia hoe Ikiala, i misy i a, Ikiala, dia mahazo 10 € nareo a bonus rehefa amin'ny premier envoi. Afaka andefasanareo vola miainga aty a Europe, Canada, États-Unis. Dia misy lien apetrako amin'ny commentaire, dia iny fotsiny cliquenareo dia télécharger l'application. Anaty frigo amin'izay zany hoe mba tsy heno be le maha lapin anazy maraina. Dia avy eo a, nendasiko, nataoko miendiendy tsara, tena hitanareo tena hoe menamena tsara amin'izay mba tsy fantatra. Dia tena tsara be mihitsy le izy, tena tsara be rehefa endasina ohatran'iny a. Dia tsara ohatran'ny hoe akoho ihany zany a, fa be nofony tsara, misy taolany ngezangeza. Dia nasiako lardon a, dia tongolo a, tongolo sy voatabia moa mazava ho azy, za tsy maintsy manisy foana. Dia avy eo a, nendakendasiko tsara le voatabia. Za rehefa mitetika tongolo sy voatabia a, dia aza gaga nareo fa ny anahy vaventy ny tetika. Dia nasiako vin blanc, dia moutarde. Tena afangaroko, nafangaroko, ataoko mihitsy zany izay tsy hainoana be loatra an'le tsiron'le lapin hoe malanilany, nefa tena tsy malanilany mihitsy le izy. Dia nasiako crème fraîche. Hitanareo, rehefa betsaka kely le épice amin'le izy a, dia tsara le izy. Dia avy eo a, nasiako tongolo gasy, le tena tongolo gasy, fa tamimaly a, tongolo gasy vovony nataoko satria alina be dia kamo ako. Dia reto zao le basilic io a, basilic a, dia persil plat, dia persil frisé, fa tsy ciboulette io, tsy kotomila io, fa persil plat. Dia nasiako kely an'iny basilic iny, sasako tsara, dia natetehako tao. Dia natsofoko tato amin'izay a le akoho, le lapin. Ny atsasany tsy nasiako, tsy nataoko tao. Dia ity zao le foie, misy an'le foie niaraka tamin'le tao anatin'le lapin, dia nataoko tao le foie, dia nandrahoako. Dia ity indray a, hitanareo izy ity, poivron sy légume kely a efa surgelé. Dia mbola hoe analako an'le fofon'le lapin ihany a, dia nasiako an'iny, sady tsara be izy nasiana an'iny satria eno le fofona poivron. Dia ohatran'izao izy rehefa vita, tena hoe natsiro. Bisous.